Anisan'ny vaovao mbola mitana ny sain'ny maro ihany koa amin'izao fotoana izao ary resahan'ny olona isan'andro ny resaka vary entina ampiroboroboana any vokabary eto Madagasikara raha dia nisy ny fanavaozana paikady nasionaly momba izany ahafahana manatratra ny tanjona dia ny fahavitantena ara-tsakafo nisy ny atrikasa momba izany notanterahana tetsy amin'ny hôtely Panorama androany Tsemima raha Daniela sy Tsiry Rakotoarso. Afahana manatanteraka ny PEM dia ny fahavitantena ara-tsakafo sy ny fampiroboroboana ny famokarana moderna toy ny fananjariana velaratany vaovao mirehefa etsy hektara, ny fampandraisana anjara sy fahefana ny amin'ny faritra, ho fampandraisana anjara ny tsirairay ao anatin'ny lalam-piariana vary manomboka amin'ny mpamokatra, mpanangom-bokatra, mpitatitra vokatra, ny mpanodina ary ny mpivarotra dia izy ny fametrahana paikady mazava nasionaly izay hoarahiny rehetra entina miroborobo ny fahavitantena ara-tsakafo sy ny fampiroboroboana ny famokarana moderna momba ny vary. Pikatitsika ny tsy maintsy manorona izany fanorenana toeram-pamokaram-bary bebe kokoatsika, izany hoe manitatra izany a ny toerana ambolena vary izay ao anatin'ny POM izay hoe tsy maintsy mahatratrytsika farafahakeliny ny ray etsy hektara vaovao ny fambolem-bary. Fa ankoatran'izay a dia misy paikady maro manodidina an'izay, na ny lafiny fampiroboroboana, ny lafiny ara-teknika izany, ny fampanatonana an'ireo lay bembolina ny teknisianina manakaiky an'ireny mpamokatra ireny a, anome tosika azy ireo, anome tolontanana, anome ny fanoanana ara-teknika sy ny toro lalana ho azy ireo izay tena tsy nisy izany zao ary mila verintsika izany satria isan'ny nampahomby amin'ny famokarany teto Madagasikara ny fisian'ilay teknisianina any ambanivohitra rehetrarehetra an'ireny. Eo ihany koa ny fampiarana an'ireo lay voka-pikaroana ary mariako manokana amin'izany izany a ny fampokosihana ny fampiasana an'ireo lay masomboly izay aingam-piotina masomboly afaka miatrika amin'ny fivaovan'ny toetrandro a kely tsingery taona izany tsika famokarana izany hoe sikla kora kanefa ny mamokatra be efa misy izany a vokatry ny fikaroana. Misy ireo masomboly izay tena azahoana vokatra be dia be izany, izany hoe izany nefany a mila fampokosihana, mila fanentanana an'ireo ilay mpamokatra izany ampahafantarana dia entanina. Eo ihany koa ny lafi ny fikojakojanana an'ireo ilay fotodrafitrasa, iny tena tiako asiana teny manokana, be dia be izany eto amintsika ireo ilay fotodrafitrasa na barazy io toajano na lakandrano na fitahirizan-drano izay simba isataona ary andaniany fanjakana vola tapitra isany maro lavitra isany maro ny fanarenana an'izany. Isan'ny tanjona ao anatin'ity fanovana entina ity ny ampifanaraka amin'ny zava-misy iainana, eo ihany koa ny famerenana ny Madagasikara ho sombotra aty amin'ny faritry ny ranomasina indianina sy ny manodidina.